Voalohany indrindra aloha ny tena antony anisan'ny nitiavanay amin'ny Master Immo dia le resaka administratif, le accélération le amin'le resaka fanaovana taratasy, hitanay hoe haingana be Master Immo. Dia manaranarak'izay le choix an'le hoe maninona ny Master Immo, le lazany efa rehanay hatrizay. Ambohidratrimo ny antony tena fidiananay an'ilay taty a, le tonga dia hoe azo anorenana le tany aloha voalohany indrindra, plat daholo ny tany aty presque hoe plat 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 en majorité izy plat daholo. Safidy koa eo amin'le hangezan'le parcelle en général zany le izy ray manontolo, hitanay hoe amin'le resaka voisinage mahafinaritra, hitanay hoe mahafinaritra koa. Dia le vue, vue aty Ambohidratrimo koa hitanay tsara zany satria ny accès aty hitanay hoe accessible be zany le lalana mankaty dia zay koa anisan'ny tena safidianay par rapport amin'ny lotissement hafa.